miarabantsika ny tokantrano indray amin'ity hariva ity ary manasa antsika hanaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Tsy nahafaty-po ny député any boriboritany fahadimy Fetra Razafitsimialina ny valitenin'ny minisitra sasany manoloana ny fifidianana sefokotany sy ny fitantanana momba ny valanaretina coronavirus nandritry ny fionan'izy ireo tamin'ny gouvernement teny amin'ny CCI Vato Omaly. Ho arahantsika ny fanadihadiana eo amin'ny sariny Vola Ravoavy sy Tsira Kotoarsan. Nilaza fa tsy tena afapo tamin'ny valiteny noentina ministra sasantsasany eo amin'ny gouvernement nandritra ny fionana teo amin'ny gouvernement sy ny solombavam-bahoaka izay notontosaina Omaly teny amin'ny CCI Vato ny député ny boriboritany fahadimy Fetra Razafitsimialina tsy mbola mazava araka ny nambarany ny momba ny fifidianana sefokotany sy ny momba ny fitantanana ny COVID-19. Raha oviana no atao sy mitanterahana zany fifidianana sefokotany sy ny lefiny izany. Napetraka ny fanontena nefa ohatra ny somary ny alana izy raha araka ny lalàna dia 3 volana taoriana ny fifidianana be ny tanàna ny tokony tanterahana zany. Napetraka ny fanontena nefa nina tsy nyvaliana inona no antony fa kahita ety any sika ne mbola betsaka ny mbola misy taona vitsivitsy ny atao hoe hitondrano fitondrano sy ny mahasolom-bavam-bahoaka anay nefa hoe adidinay zany ary obligation nareo no mamaly izany satria solo tena ny vahoaka izay tokony valianareo fanontaniana apetraka ay lazaina ilay izy eo atao atsoratra ny valiny ny akamaroany hatramin'izay fotoana lasa ny session efa telo teo tena tsy te hita zay valiny nomena mahafapo na atao hoe mahakasika marina ny fiainam-bahoaka mivantana ary ny fanontaniana anankiray mbola apetraka ihany koa dia raha ny zavatra hita tato ato dia manomboka mananotanana sy manambana izany hoe onja faharoana deuxième vague ny coronavirus izany. Tsy fantatra tsondray hoe anahoana indray fa miomana amin'izany ihany koa ve isika satria ny any Afrika Atsimo ny any Maurice ny any Corée du Sud zay anisan'ny tena hoe tsara fiomanana sy tsara zay ampifitaovana tena efa sahirana tamin'ny fiatrehana izany aiza ho aiza indray isika ka dia sanatria mantsy hoentina ny liana ny tsy fetezana sy ny fahatomombanana ny mangarary efa hita fa tsy ampy nakaiza ny vola 161 millions de dollars hitazomana ny hoe sandam-bolantsika malagasy atao inona indray 42 millions de dollars vao nyratifiana tamin'ny herinandro lasa tato io hoentina miatrika ny olana nateraka ny COVID-19 izao indray na nome 100 millions de dollars na anome ny fitondrana amerikanina hoentina manampy antsika zany amin'ny lafiny tsy fantatro inona daholo moa tena tsipriany teo tsy tena hitako izy resaka kere. Ny député Tsima izay manamafy ny tokony isin'ny mangarahara amin'ny fitantanana ny volam-panjakana ary indrindra ireo vola nindramina tamin'ny mpamatsy vola vahiny. Ny député any boriboritany faharoa Lantra Kotomanga kosa dia nilaza fa nisy vokatra ny fiaraha-masa teo amin'ny gouvernement sy ny solombavam-bahoaka hitantaratra tamin'izany ny fananganana foto-drafitrasa maro manerana ny distrika nandritra ny fotoana ny valanaretina COVID-19. Vola Ravoavy sy Tsira Kotoarsan. Nitondra vokatra ny fiara-miasa teo amin'ny gouvernement sy ny solombavam-bahoaka hoy Lantora Kotomanga député ny boriboritany faharoa no sady questeur faharoa eo anivony antemera-pirenena nambarany fa na dia teo aza ny valanaretina COVID-19 dia maro ny tetikasa vitan'ny fanjakana anisan'ireny ny fananganana foto-drafitrasa maro amin'ny distrika samihafa eto amin'ny Nosy. Na dia teo arany ny crise sy ny ady izay natao tamin'ny valanaretina COVID-19 iny dia tena hita ny ezaka nataon'ny fitondram-panjakana teo ny figerena an'izay aretina izay tsy hiparitaka ary tsy hobetsaka teo ihany koa ny foto-drafitrasa izay mbola vita ny fitondram-panjakana ary ny sosialy izay natao ihany koa ho an'ny vahoaka malagasy zany tao ny atrehana sy nanampiana momba an'izay crise izay ka noho izany dia mendrika ny isorana ny filohan'ny république mendrika ny isorana ireo membre ny gouvernement ireo fa misy ihany koa nefa ny izay mbola ilaina nefa maika zay mbola tsy ao anatin'ny asa natao dia efa nizahan'ny solombavam-bahoaka ny tany saina daholo ny ilaina ny filana izay maika ary tsy tokony endrasana amin'ny tia fampandrosoana any Madagasikara ity. Nitondra ny heviny ihany koa mikasika ny fivezivezeny ny volavolan-dalàna amin'ny feny teti-bolam-panjakana raiky amin'ny 24 ny député ny boriboritany faharoa Lantora Kotomanga. Misy ny travaux de commission izay iarahan'ny technicienne ao amin'ny ministère sy ny membre ny commission aty amin'ny antemera-pirenena efa nandany fotoana ela be
nanaovana an'izany ary iny efa mitapahany solombavam-bahoaka nandritry ny science plénière natao tato izay efa indroa no ny vakina sy natao tato amin'ny anteny merapirenena zany misy fepotona andehanan'iny loi de finance initiale 2021 iny rehefa aveo iny moa zany araky ny lalàna dia miverina ho tapahana ato amin'ny anteny merapirenena ihany no mandray an'izay fanapahan-kevitra farany izay. Marina fa ny zoma 12 Desambra izao no hifarana tanteraka ny fivoriana ara-potoana faharoan'ny parlementa. Ny anteny merapirenena indray no andinika ny tolo-dalàna mikasika ny fitantananareo ile parsa izay nivolavolainy ny teknisianina hoy ny professeur James Ratsima. Vola ravoavy sy Tsira Kotoarsan. Taoriny antemeran-doolona dia alefany anivon'ny antemera-pirenena ny tolo-dalàna mikasika ny fitantanana ny NOCEPARS izay nivolavolainy ny teknisianina teo anivon'ny vomiera nasionaly ho an'ny NOCEPARS araka nambara ny professeur James Ratsima. Maly tany amin'ny PM ny resaka iny dia manana 30 andro fony ny gouvernement tandiniana azy dia hitantsika eo ny toyany asakasaka ry zareo na hotazominy na iny anao taony eo fa izay koa mbola naritra ny doboliny any amin'ny assemblée nationale. Ny tena nanaovanay an'iny dia anetsehana ny fitondram-panjakana mba hitaky ny tanindrazantsika fa tsy an'olondreo navarina anay mantsy dia nanao déclaration indray filota taorina efa nizonoziny izy ta hoe anao restitution teny vato dia tataorina izy miteny indray fa tsy maintsy miaro ny tompontsoa amin'ny frantsay izy sy ny tompontsoa amin'ny malagasy amin'izany midika carrément hoe hivarotra tanindrazana dia tiako ho fantatra mihitsy ny tena ao andohany sy zay na position ny hoe hitaky ny ilizay paritra tokoa ve izy raha izay dia le volavolan-dalàna nataonay dia natolotra ansaina ho alefany sy izay mbola terinay any amin'ny anteneran'ny pirenena dia fantatray fa malagasy rehetra dia miandry an'ireo ka asakasaka ry zareo raha amaly izy aingana na tsy amaly fa izahay tsy hijanona amin'izao. Miantso ny solombavam-bahoaka sy ny senatera vaovao mba hampandany io tolo-dalàna io ny professeur James Ratsima. Na le eo ihany satria mbola amin'ny 18 voatapitra ary janvier voatapitra ny mandahany ao ka nizaniza misoloteranao dia misy ny atao hoe continuité de l'état dia ao jerevana hoe anao ve izy sa tsy anao fa ny tena niarany taky an'io tamiko mazava zay teny misy dia ny akamaroany député IRD ary tena tia tanindrazana hatramin'izay ireo na tamin'ny Majangana teto Antananarivo niaraka tamin'ny foana nitaky an'ireo misy dia miantso an'izy ireo hoe iny fa lasa ny zavatra nataonay teknisianina avolentany nanao azy keondo ela mitsy izay vao nanao an'iny dia mba miangavy an'ireo député andany azaingana rehefa tonga eo am-pelantanany. Heverina fa any amin'ny fotoam-pivorian'ny parlementa amin'ny 2024 no hodiniany eo anivon'ny parlementa ny tolo-dalàna avy amin'ny vomiera nasionaly momba ny NOCEPARS. Nampiandrasy ny anteny merapirenena ny fandiniana sy ny fanapa-kevitra momba ireo raharaha samihafa eny anivon'ny fitsarana avo na ny HCJ. Anisan'izany momba ny famarotana tany Saint-Antoine misy ny Villa Elisabeth izay trano ny filoham-pirenena teo aloha Zafy Albert. Izany moa dia nampametra-panontaniana ny mpahalalana Arlette Ramarsan fa nadiadina amin'ny sariny Vola Ravoavy sy Tsira Kotoarsan. Atreto dia tsisy ny fanapa-kevitra no raisy ny antemera-pirenena mikasika ny tolom-pe-kevitra misana ny fiampangana manoloana ny fitsarana avo HCJ. Naemitra amin'ny fotoana manaraka ny fandiniana ny raharaha samihafa ao anatin'izany ny momba ny raharaha famarotana ny tany Saint-Antoine izay nisy ny Villa Elisabeth trano nonena ny filoha teo aloha Zafy Albert ary mahavoasaringotra ny ministra ny fanajariana tany teo aloha. Inona marina no tao ambadiky ny fanemorana fanindroany ny fanapahana mikasika ny raharaha mahavoapanga ministra teo aloha manoloana ny fitsarana avo HCJ. Ino anisan'ny fantaniana apetraka ny mpahalalana Arlette Ramarsan manoloana ny tsy mbola isina fanapa-kevitra eo anivon'ny antemera-pirenena. Ny alo fahafantarako azy raha ohatra ka ireo député ireo tena hoe mandeha amin'ny famarinana marina hoe
tsy misy hoe olona ambadika zareo de mety andeha ihany lalàna iny fa tant que hoe misy considération hafa zany hoe misy olona zany patron je sais pas entre guillemets miteny amin'ny manaiky na tsy manaiky tsisy zavatra tafavoaka nefa le lalàna milaza fa hoe tsy maintsy mandala haute justice ny olona takan'izay ka za ohatra mietrehitra manisy point d'interrogation be hoe mety ve le lalàna sa tsy mety aleo aloha jerena tsara ahoana satria na emotra le izy jerena tsara hoe inona valiny le izy inona vali le fanemora eo no ahitana hoe misy fay na tsisy fay le lalàna fay efa idy zay aloha fa tsy tonga zazamatsy hoe inona ny antony le izy zany ho ataonjareo misy izy io koa hoe karazana décision politique hoe hotsaraina marina reo hoe sa tsy hotsaraina arakarak' le mpitondra eo zany hoe hotsaraina ve sa tsy hotsaraina forcena ve fitsarana azy sa tsy hisy mihitsy ny fitsarana azy zay le izy ka sarotra be ny teny hoe eny ary toko fa hotsaraina fa normalement aloha tokony tsaraina izy ny olona ke tia fantatra amin'ny marina ka raha tsy voatsara rondreo dia ho avy ny olona iteny misy zavatra mibadika tsaraina izy dia mazava tsara misainy olona hoe nanao an'le heloka isa tsy nanao ity pahalalana ity izay mihevitra fa fanapa-kevitra politika no raisiny ny antenne miram-pirenena ary tokony ilaina ny fanatsarana ny lalàna momba ny ACJ raha tena hita fa misy ny lesoka ao anatiny. Efa mandeha amin'izao fotoana izao ny fanadihadiana parlementaire izay totosainy ny antenne mirandoolona mikasika ny tepoka mafana eo anivon'ny raharaham-pirenena. Natomboka androany ny fanadihadiana mikasika ireo doublon ny lisy-pifidianana ary avy hatrany ary ny andinindininy. Tsy maintsy vitaina melohany fahafitan'ny fotoam-piasan'ireo olona amperinasa ny fanadihadiana parlementaire izay nosokafan'ny antenne mirandoolona araka nambaran'ny sénateur Olivier Rakotovaza ny raharaha doublon tamin'ireo lisy-pifidianana nampiasaina farany teo no nanomboana ny fanadihadiana. Nanomboka maro moa zany fivoriana fanaovana ny fanadihadiana ety mirandoolona nanomboana azy moa zany ety ambonera mikasika ny lisy-pifidianana eto amin'ny firenena ny natomboka maro moa zany semi izay sahirana moa zareo anatin'ny fifidianana zao fa na izany tsy zany dia naneo fiaraha-miasa izy ary nomeny anay daholo natota taratasy any aminy mikasika ny doublon io dia fa nanomboka nijeren'io zany zahay maly dia maly koa zany nisy fahatarana fa tongavan'ny zareo amin'ny national fa ho tonga eo izy zao ny raisina hiato amin'izao fotoana zao zany ny OIF ny SACEM ny KMFONOE sy ny roy nampiasanay zao dia rehefa avy eo satria tsy voarainay maly ny avy amin'ny imprimerie nationale ho tonga io zany raika amefona koa zany raisina eo. Nisy tokoa ny doublon tamin'ireo lisy-pifidianana ho iatran'ny olona Olivier Rakotovaza. Misy tokoa le doublon ao anatin'ireo le rapport reo ary tsy doublon rery aby misy karazan-javatra maro samihafa zany anatin'ireo. Zavatra amin'le doublon manko hoe karaha mpanombo any fa misy mihitsy le doublon hoe le anaran'olo miverina sy zavatra hafa ohatran'izay zany mahakasika ny lisy-pifidianana dia ao daholo zany. Tompon'andraikitra maro no natao fanadihadiana tamin'izao raharaha izao toa ny Thierry Rakotonarivo filoha-hevitra ny CENI teo aloha ny tale général ny trano printy malagasy teo aloha ny KMFONOE ny hetsika roa ihany koa. Anisan'ny nanokafana fanadihadiana ihany koa ny fitantanana ny tahiry-bola iadina amin'ny Covid-19, ny fikomiana tany amin'ny fonjan'ny farafangana, ny fividianana fitaovam-piadiana mahery vaika, atolotra ny filohan'ny antenne mirandoolona ary avoaka amin'ny gazety Mpanjakana moa ny vokatry ny fanadihadiana. Mbola hitohy-hatrany ny fiaraha-miasa eo amin'ny Korea Atsimo sy Madagasikara izay efa nisy hatramin'izay ary amafisina hoy ny mahasoa vaovao Son Young-ho, tady bavao, vola ravoavy sy Tsira Kotoarsan.
fiaramonantoka mavitrika ary teo anilany Madagasikara hatrany Korea Atsimo hoy ny masovo vaovao Son Young-ho manana otrikaina maro i Madagasikara hoy izy ary voniny Korea hanohy sy hanamafy ny fiara-miasa miaraka amin'ny Madagasikara. Je suis ravi d'être venu présenter mes lettres de créance auprès du président de la République. La Corée est un partenaire toujours présent pour soutenir le Madagascar. Madagascar a beaucoup de potentiel, mais la Corée sera là pour accompagner à développer ces potentiels. Nous allons poursuivre les projets de coopération que nous avons déjà mis en place avec le gouvernement malagasy pour le renforcement de la relation entre nos deux pays. Ny masovo vaovaon'ny Républicaine Korea Atsimo André Son Young-ho dia tonga nanatitra ny taratasy manindry azy io masovo onona siasa eto Madagasikara tamin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina androany teny amin'ny alapany avoloha. Andaon'ny Madagasikara afaka fotoana foana mahasovoan'ny Russia Sem Stanislav Akhmedov rehefa nitoerana sy niasa teto Madagasikara nandritry ny 7 taona mahery. Nisy moa ny lanonana fanaovam-beloma azy teny amin'ny masovo teny Ivandry omaly arivo ary avy hatrany tadi-baovao miaraka amin'ny Volasora Velson sy Tsira Coutoirsan. Nisandraka tamin'ny sehatra maro lafo ny fanohanan'ny Rusia ny Madagasikara tamin'ny ezaka fampandrosoana ny firenena indrindra tamin'ny fampiarana ny pakady initiative Emergence Madagascar ny filoha Andry Rajoelina araka nambarany masovoan'ny Rusia omaly nandritry ny lanonana fanaovam-beloma azy izay andao tsy hoelany Madagasikara rehefa avy niasa teto nandritry ny 7 taona mahery. Na dia teo azy nivalana retsina Covid-19 izay napiato hetsika maromaro dia nisy hatrany izy niezaka natao fanohanana ny Madagasikara ho an'ity taona tsy fotsiny dia nisy ny hetsika niarahana tamin'ny PNUD noentina niady amin'ny fahantrana ny atsimo izay ahitana famatsiana rano fisotro madio fampidirana jiro ary fampiroboroboana ny sehatra ny fambolena. Nisy ihany koa ny hetsika niarahana tamin'ny PAM na dia fasana sakafo amina taonina maromaro izay mitetina ray tapitrisa $. Natokana hanampiana ireo sekolany amin'ny faritra atsimo izany sakafo izany fanampiana izay miankina manaina tokoa raha jerena ny zava-misy any an-toerana amin'izao fotoana izao. Tezandana izany dia nankasitraka ny ezaka nataon'ny masovo Rosiany ity Andriamatoa Tendrazanarivelo Jakoba ministry ny raharaham-bahiny na zany teo amin'ny fanohanana ny Madagasikara mivantana na ihany koa teo amin'ny fanatsarana hatrany ny fifandraisana eo amin'ny Madagasikara sy Rusia. Mbola tsy fantatra mazava moa ny fotoana andozan'ny masovo Rusia natanteraka ny Madagasikara noho ny antota taratasy samihafa mbola karakaraina. Fantatra kosa nefa fa manomboka izao dia ny masovoan'ny Comore Andriamatoa Jaina Kaby Elia Shrutu Mohamed indray no hitana ny andraikitry ny sojaboeny ireo diplomaty eto Madagasikara. Fatana mangatsikana olona anankitelo indray no hita tao amina dobo-trondro ny alatsinainy teo tao Ambatolampy ambany commune Morarano district Ambatolampy ary avy hatrany ary ireo vaovao tapatapany. Vehivavy roa 17 sy 18 taona sy lehilahy 20 taona no hita faty ny alatsinainy teo tany Ambatolampy ambany commune Morarano district Ambatolampy. Atao anaty dobo-trondro ireo razana no hita voalaza fanamonteny izy ireo satria tsy navela hivady ilay lehilahy sy ilay vehivavy iray. Ilay vehivavy iray hafa ihany anefa dia nisy ny teny ihany koa fa mbola sakaizany ity tovolahy ity araka fampitam-baovao avy any an-toerana mitohy ny fanadihadiany. Lehilahy iray notratehaka ny santoka ao miaramila tany Mitsinjo ny alatsinainy lasa teo. Ny zava-papiana camion izy ary nitaky risorona tamin'ny fanondrana anankisoa any Mahajanga. Nalaina-keriny ihany koa ny findahin'ilay mpamily. Vao nandray ny zava-nitranga ireo miaramila tao an-toerana dia nandray andraikitra avy hatrany nidina hifotony ny jery ny zava-misy ary nisambotra ny ilay mpisoloky. Nitrangana ahitany goavana tamin'ny herinandro ity tany amin'ny tanàna Ninato any Vohipeno araka ny vaovao ray avy any an-toerana dia tombanany eo amin'ny 700 tafo eo no trano may famaizana izay nitranga tamin'ny ora latsaka fahefany. Mbola tsy fantatra mazava moa no anton'izany famaizana izany fa raha ny fanadihadiana savaranandro nataondreo manam-pahefana any an-toerana dia mety ho court-circuit tamin'ny panneau solaire no niandohan'ny afo. La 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 la
au long de notre vie, rire nous rend plus forts. Ce que nous mangeons devrait en faire autant. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. AMT Event vous présente la journée des études de première édition au PK01 Tanmin le vendredi 18 décembre 2020, toute la journée. Au programme, visite des stands de l'Université internationale AMT avec ses différentes filières, rencontre avec ses partenaires pour le stage pratique et le recrutement, réservation de places et inscription pour la prochaine rentrée. Entrée gratuite sur invitation disponible à l'AMT Tanmin avant le 17 décembre 2020. Sponsor officiel Alpha Group et Original Pro, partenaire officiel Mada Jeune, Infolen 033 41 317 59. Ça sent la... Bah oui, ça sent la fête chez Batimax. Fêtez Noël avec Batimax tout le mois de décembre. Achetez au comptant et bénéficiez des remises de 5 à 70%. Soyez les 50 chanceux et repartez avec des cadeaux pour tout achat supérieur à 300 000 ariars. Rendez-vous sur notre page Facebook pour le tirage des gagnants le 24 décembre à 11h. Et surprise du Père Noël pour vos enfants au magasin. Soutenons ensemble les orphelins de l'association ACAM par une collecte de jouets et vêtements. Batimax, la qualité au meilleur prix. Tsy marina velively ny filazana ety Seroa fa maka vola tsy ara-drariny aminay mpivarotra ny lehibean'ny tsena ho iatrany avy eo amin'ny delegean'ny mpivarotra 420 etsy amin'ny tsena Nanosy-be. Fanasoketana ny mpitantana fotsiny no ataon'ireo olona malahelo toerana ary mahatonga izy ireo tsy hanaraka fandaminana ho iatrany ireo delegean'ny mpivarotra ireo. Norbert Akotomalala. Manoloana ny fanasoketana ny lehiben'ny tsena Nanosy-be sy Andriamatora Fidimanana Désiré filohan'ny TMAS dia nanao fanambarana iraisana androany ireo delegean'ny tsena misa 420 izay miahy ny mpivarotra mahery ny 2 arivo ao amin'ny tsena Nanosy-be. Tsy marina velively hoy izy ireo ny filazana fa maka vola tsy ara-drariny amin'ny mpivarotra ny lehibean'ny tsena. Lazaina ny lehibean'ny tsena nay fa mampiorooro mpivarotra ato aminay ary manery eo amin'ny fandoavam-bola ary zay tsy manome vola azy dia roahana sesorony eo amin'ny tsena. Tsara ampahafantarantsika fa reo délégué tamin'ny masonareo reo dia délégué voafidin'ireo mpivarotra reo avokoa. Ny fomba fiasanisy zany teto hatramin'izay dia zao. Raha misy zavatra mitranga amin'ireo mpivarotra ireo na tsindry azo lena na fandrahoana samy hafa ohatr'izany dia ny délégué no atonon'ireo olon'ireo voalohany. Délégué zany no atonony voalohany misy zavatra mitranga ohatr'izao nareo ny solotenanay inona ny atao. Raha misy zavatra mitranga dia ireo mpivarotra izay soloana iteny reo misy 70 mahery zay dia manatona anay tsirairay avy reo hoe misy ohatran'izao satria par box zany manana délégué. Misy ohatran'izao tompoko na misy fandoavam-bola ohatr'izao na misy zavatra ohatr'izao atao aminay. Zavatra mampagaga anay tsy misy na mpivarotra iray azy hatramintsika miteny zao. Miteny taminay délégué rehetra hita masonareo reo mba nisy nitarena taminay hoe tereny zay rahona ny lehibe an-tsena zay andoha vola fa raha tsy manome vola azy ono dia hidina ny tsena. Tsy misy teto Anosy-be tompoko zany hatramin'ny masonandroandroany zao. Afaka manontany mpivarotra misy tena mpivarotra maromaro maro azonareo antaina rehefa avy hoe tena tsy misy tokoa ve zany. Fa tsy misy an'izany tompoko eto Anosy-be. Fa ny zavatra tsapanay dia misy manana ny tongolon'ny Ejipta ny ambadimbadika any. Izay mbola zatra ny fomba fiasa teo aloha mety very tombotsoa angamba. Dia hiezahana ny andotona izay miezaka hitondra fandaminana sy fanatsarana eto amin'ny tanàn'Antananarivo izay miaraka ny ben'ny tanàna. Ihany koa mbola voatonontonany raha Fidimanana Désiré. Lazaina ihany koa fa maka vola tsy andrariny ary mampirisika ny lehibe an-tsena ao amin'izany. Hoe andamosy ny lehibe an-tsena. Lazaina mahitsy pabe masy tompoko ho retan'Rendanitra. Fa zany lehilahy zany no nirotsaka niaro an'Anosy-be nanome tany Anosy-be nitsangana nanampy anay tamin'ny fanoherana nitsindry azo lena izay nataon'izay tompona andraikitra samy hafa tany aloha. Nanamafy kosa Andriamato Randrenambinina Marcelin lehibe an'ny tsena fa tsy misy fakana vola ankoatran'ny efa nahazatra hatramin'izay atao amin'ireo mpivarotra. Fatsao nahely ary fanaratsiana tsotra zao ny zavatra misy amin'ny resaka tambazotry sirasira satria zany zavatra zany dia tsy maintsy miaraka amin'ny raha misy mipirofo mahakasika an'izay dia anisan'ny tompona andraikitra fenao zany tena nay fa misy moa zany raha zavatra fandeha fangalana vola ataon'ny tompona andraikitra ny komina eto anivon'ny tsena Nanosy-be dia tsisy afa-tsy reto ihany dia ny tikia izay takina amin'ireo etra takina amin'ireo mpivarotra voankazo sy legioma ary ny abonnement izay takina amin'ireo pavillon dia tsisy afa-tsy ireo ary ireo dia manana fahazaraina tikia ara-dalàna ny abonnement ireo moa dia misy resi ara-dalàna ary misy marivola mihitsy ny amin'ny abonnement
izay takin'ny commune amin'ireo pavillon reo ka noho izany raha misy mivola koatra amin'ireo dia misy moa ireo association dia izay tokony andraikitra ny fanadiovana eto an-tsena sy association tokony andraikitra ny sécurité eto anivon-tsena Nanosy Be ka noho izany raha resaka hoe motif amin'ny zavatra hafa hoe fampirorona nentina lehibe an-tsena angalana vola amin'ny mpivarotra eto Nanosy Be dia ataoko ngamba hoe sarotra ny atongavana amin'izany surtout amin'izao fotoana izao ny andeha hampiroro mpivarotra izany ary mbola tsy nataonay tokony andraikitra teto amin'itsiny izany. manoloana ity fandotoana ny mpitantana ny tsena Nanosy Be ity dia nitondra ny raharaha eny anivon'ny manam-pahefana ny mpitantana ny tsena. Tambolana kesia iray no tratra nanodikodina vola 500 tapitrisa ariary tao amin'ny toeram-piasany tao amin'ny trésorerie principale Tuliary araka ny fampitambavao avy amin'ny tahirim-bola mpanjakana dia tamin'ny herinandron'ny 7 Desambra teo no nahatratrarana azy no niezaka fanadiovana ny fitantanana ny vola mpanjakana izay eo anivon'ny tahirim-bola mpanjakana araka ny politika ny ministera ny toe-karena sy ny fitantanam-bola. Fantatra fa nosoloin'ity kesia ity vola tsy izy nasandoka ny sasany tamin'ireo vola nitambatambatra ka izay no nahafahany nanodikodina ireo vola efa niaiky ny elo ka vitany izy nampidiriny any amin'ny Bianco ny fitoriana azy nampiantona tamin'ny asany izy ary noesorina tamin'ireo tombontsoa rehetra mifanaraka amin'ny asany. Anatanteraka fitsiriana eny anivon'ny orinasa fanamboarana akanjo ny avy eo amin'ny inspecteur de travail manomboka izao. Izany dia noho ny fitandrovana ny fahadiovana sy ny fahasalamana manoloana ny valanaretina Covid-19 izay tetika asan'ny fanjakana moa amin'izao fotoana izao. Atomboka amin'ny fiofanana sy ny fampahafantarana eny anivon'ny orinasa ity tetika asa ity ho iatrany ny tale général-ny asa Androany, Vola Ravoavy sy Tsira Cotoarson. Entitra ny fanaramaso ireo orinasa tsy miankina misehatra amin'ny fanaovana akanjo manomboka izao raha nambarany tale général-ny asa Androany tsy mbola hiditra amin'ny fanasaziana nefa ny fanjakana amin'izao fanombohana izao fa hanatanteraka fiofanana sy fampahafantarana ireo tompon'ny orinasa sy ny mpiasa mba handala ny fahadiovana sy ny fahasalamana eo amin'ny toeram-piasana sy ny fitaovana kirakiraina amin'ny asa fanaovana akanjo izy ireo ao anatiny izao valanaretina Covid-19 izao. Reny decentre reny zany na revidinany fotony reny dia manampy anay satria zareo dia manoro hoe inona ny zavatra mety mbola pina, inona ny zavatra mety mbola tsaraina na dia betsaka ary ireo fepetra efa tondraisina dia tena zava-dehibe aminay ary indrindra koa milaza zany zareo fa isy formation zany na fampianarana ho an'ireo komite any amin'ny entreprise anatsarana hatrany hatrany raha itontolo ny asa dia mahafaly anay zany ary irenay mba ho tanteraka soamantsara indrindra amin'ity tetika asa karakaraina miaraka amin'ny BIT ity dia engany mba ho tonga soamantsara reny fampianarana ireny fa zava-dehibe ho an'ny orinasa. Diovina ny lalana omban'izay fisempamokarana zay mba sisian'ny atao hoe aretina vokatry ny asa na ihany koa ny loza ateraky ny asa indrindrandrindra amin'izao fotoana ny valanaretina Covid-19 zao ka mandray anjara fenao ao anatin'izay zany ny ministera miaraka amin'ny inspection de travail ao anatin'ireo faritra anankitelo ireo miteto Analamanga zany dia tia ny fanombohana niarahana tamin'ny inspecteur de travail maromaro avy ao Analamanga tsy maintsy mampianatra aloha zany mampafantatra hoe inona ny tokony atao inona daholo ireo fepetra tokony ho araina mba hiarovana ny mpiasa amin'izay lafin'ny fahasalamana izay sy hiarovana ny mpiasa eo amin'izay lafin'ny mety fitrangana loza samihafa izay anraikitry ny inspecteur de travail ny manatanteraka an'izany dia ao anatin'izay ihany koa ny famijery sahady hoe manao ahoana ny fanatanterahana an'ireo fepetra araka ny lalàna efa mipetraka. Isy ny tetikasa ijeren'ireo orinasa sy ny mpiasa misehatra amin'ny fanamboarana akanjo izay karakarainy ireo mpijirik-asa na ny inspecteur de travail manomboka izao. Iarana amin'ny birao iray isam-pirenena momba ny asa na ny BIT ny fanatanterana ny tetikasa ary faritra telo eto Madagasikara dia Analamanga tsy mandrefana ary vakina karatra no anatanterahana izany ary efa nanomboka androany moa ny tetikasa ho an'ny faritra Analamanga. Ny roso tamin'ny fifanovatso ny mpiara-miasa ny avy eo amin'ny CNAPS sy ny RTL mba hanamora ny fiainan'ireo mpikambana ao aminy. Omena vahana ao anatin'izany moa ny fampiroboroboana ny fampiasana ny teknôlôjia eo amin'ny fikarakiran'ireo mpikambana ny volany. Ka anisan'ny azo tombontsoa amin'izany moa ireo mpiasa ny kooperativa mpitaterana Fanadiadiana, Lova Ramanantsoa sy Mamra Samoely. Raha toa ka mahatratra 5,000 alina nisan'ireo mpikambana mpanrotsaka latsakemboka eo anivon'ny Caisse nationale de prévoyance sociale na CNAPS dia tafiditra ao anatin'izany ireo mpiasana kooperativa mpitanterana toy ny chauffeur sy ny receveur.
ao anatin'ny ezaka fanatsarana entin'ny knaps sy ho fanatsarana tranony fiainan'izy ireo amin'ny alalan'ny hitolotra omena dia niroso tamin'ny fifanaovatsy ny mpiara-miasa ny knaps sy ny RTL Madagasikara imaty matezana ao anatin'ity fiaramasy ity ny fampiroboroboana ny digitalisation. Eritreretina tratra 340 ireo fiara fitateram-bahoaka miasa eto an-drenivohitra sy ny manodidina hisitraka izao tetikasa zao. Ampiatsika teny zao dia tena mitady ny vahaolana rehetra mba azahoana ny asa ataony rehetra mba ho tonga ary azon'ireo mpikambana atao amin'ny knaps misitraka an'izany moramora koa tsaratsara koa ary tsy manahirana intsony ary indrindraindrindra tsy dia ela loatra intsony raha azo atao koa anisany ireo asa natetika asa mba azahoana manao an'izany dia ny fiantsoantsika anazy hoe digitalisation ary manaraka an'ireo fomba moderna rehetra momba ny serasera na communication no azahoana manao an'izay aingana. Fantatsika fa tsika malagasy dia marina avokoa efa manana finday azy avy daholo na manana internet sy ny sisa koa miaraka amin'ny RTL androany satria zareo dia manana fahaizana manokana amin'ny communication amin'ny télécom amin'ny finday ary zareo koa dia manampy andreo malagasy izay manana any reo télécom reo na RTL reo manampy anazy mba tafiditra amin'ny service public na reo asa rehetra amin'ny fanjakana sy établissement rattaché amin'ny fanjakana dia zay natonga anay miara-miasa satria miaraka amin'ny RTL mba azahoana mahazo any amin'ny fotony reo mpikambana na eto Antananarivo na ivelan'ny Antananarivo na any Tatsara satria rehefa mahazo telefônina RTL izy dia azo atao tsara mba ndotsaka latsakemboka fa koa mba misitraka ireo prestation izay amen'ny knaps an'izy ireo. Araka nambaran'ny tale jeneralin'ny RTL Madagasikara Andriamatoa Edy Kapoko dia fitaovana mahomby tokoa ny fampiasana ny digitalisation ahafahan'ny rehetra misitraka ny tolotra ara-panjakana toy ny any knaps. Fantatra nandritra ny fotoana fa raha toa ka manana fahavitriana mandrotsaka arivo ariary isan'andro mandritra ny 720 andro ireo chauffeur sy receveur amin'ny alalan'ny fampiasana ny RTL Money dia afaka hisitraka ireo tolotra omen'ny knaps. Eo amin'ny lafin'ny fanatanjahantena indray fepetra maro no azahoana ny fankatsoavana na ny homologation ny kianjan'ny maki mba ahafahana mandray ireo lalao iraisam-pirenena. Ny fanorenana ny fotodrafitrasa ivelan'ny kianja sy anatiny moa no anafoana io fankatsoavana io. Nisy androany ny fanambarana avy amin'ny mpitantana ny malagasy rugby mikasika izay fa nadiadina eo amin'ny sariny Norbert Akotomalala. Manoloana ny firoson'ny komina Antananarivo renivohitra ametraka fotodrafitrasa manoloana ny kianja maki dia nanamafy androany ny mpitantana ny malagasy rugby fa lavin'izy ireo marindrano izany. Androany dia nampiantso ireo mpilalao ny maki 2012 izay fototra nahazoana ity kianjany maki ity ny mpitantana ny malagasy rugby ny ampy ireo mpilalao am-perinasa izay nitondra fanazavana tamin'izy ireo ny zava-misy ankehitriny. Samy nanamafy ireo mpilalao fa tokony hijanona ho an'ny rugby ity toerana ity mba hahazoana ny fankatoavana iraisam-pirenena ka ho afaka andraisana lalao iraisam-pirenena hatrany. Mangataka ny fitondram-panjakana izany satria ny anatiny sy ivelany dia efa natolotra malagasy rugby sy malagasy sy ny rugby eto Madagasikara dia tokony hoe resaka momba ny lafin'ny rugby zany tokony hoe hipetraka anatiny na ivelany. Raha ny hevitsy manokana aloha zany dia tsy mampatony fanasany fananganana fotodrafitrasa ivelan'ny maki satria anisan'ny sakany iray tsy ahafahana mandray lalao iraisam-pirenena izany nefa na mahatanorana dia mbola maro ireo vinavina sy nofinofy izay ao anatinay ary fanirianay tokoa no anjato lalao iraisam-pirenena maro kanefa izany zavatra izany dia manakana izany ka ny an'ny vahaolana angamba hitanay dia mangataka fionana amin'ny filohan'ny republika izay mba hamahana ity olana ity. Taorian'ny fanazavana tamin'ireo mpilalao dia nisy ny fanambarana avy amin'ny mpitantana ny malagasy rugby. Ny kianja maki na temple de rugby
dia nataony fitondrana mba ho filalaovana baolina lavarava rugby izay lalao anisan'ny maro mpankafy kianja tokana zay azo andraisana lalao iraisam-pirenena fepetra maro nefa no azahoana miazona io fankatoavana io homologation isan'izay ny fandriam-pahalemana anatiny sy ivelan'ny kianja ny fanorehana fotodrafitrasa manoloana ny kianja dia manafoana io fankatoavana io ohatra amin'izany nanasorona ireo fotodrafitrasa manodidina ny kianja amin'ny barika 5 ary zany indrindra no tsy ankasitrahanay ny fanorehana ny zavatra fa manoloana ny kianja sy iazonana ny foto-kevin-dehibe tamin'ny nanorena ny filoham-pirenena Andriamatoa Andry Rajoelina io kianja io ho manara-penitra sy nanolorany azy ho tantana ny fédération malagasy de rugby manomboka tamin'ny taona 2010 sy 2020. Efa nampafantatra ny ambaratonga-pahefana ny malagasy rugby izay sarotiny amin'ity foto-drafitrasa izay nomeny ny filoham-pirenena azy ireo ity. Andrasana araka izany izay mety ho toyan'ity raharaha ity. Tanteraka omaly ny fametrahana ny vady fehizorony kianja mitafy vavao ao Beabo, ao Ambovobe, ao amin'ny faritra Androy. Tonga nanotrona izany ireo manamboninaitra isan-tsokajiny eo amin'ny faritra sy ny tale général misahana ny tanora izay misolo tena n'Andriamatoa ministra Tinuka Roberto. Fanambana apetraky ny filohandry Rajoelina ny fananganana foto-drafitrasa lehibe toy izao ka isan'ny nahazo tombony amin'izany ny faritra Androy amin'ny fananganana kianja mitafo mahazaka olona 10 ary afaka andraisana lalao ara-panatanjahantena isan-karazany. Vita ny asa fanavaozana nataon'ny Soro Optimiste International Club Antananarivo Doyen ny Jardin Rocaille malagasy ao amin'ny valan-javaboary Tsimbazaza. Notokanana ny zoma lasa teo moa izany niaraka tamin'ny tsangam-bato fanamariana ny andinindiny avy hatrany. Totosa somatsara ny asa fanavaozana ny Jardin Rocaille malagasy atao amin'ny valan-javaboary ny Tsimbazaza. Vinahitana izany ny Soro Optimiste International Club Antananarivo Doyen. Tafiditra tao anatin'ny asa fanavaozana ity toerana ity ny fanatsarana ireo takelaka milaza ny mombamomba ny zava-maniry hita ao. Teo ihany koa ny takela-by lehibe miisa 2 mitantara fohy ny momba ity Jardin Rocaille malagasy eto Tsimbazaza ity. Ny zoma 10 Desambra lasa teo no nitokana izany toerana vita fanavaozana izany teo ambanin'ny fitariana Andriamatoa ministra ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana Lovainjafy mba miavy tsy vahinala rahary ny riny. Satria zava-dehibe tokoa ny fisian'ny toerana toy izao ho an'ny fanabeazana ny olom-pirenena amin'ny mahasarobidiny ho ny zava-mananaina sy ny zava-maniry rehetra izay ananantsika eto Madagasikara. Ary ity toerana ity manokana dia mampiseho na taratry ny are-pirenena ny arena voajanahary misy any amin'ny faritra atsimony nosy ary izay tena fantatsika ihany koa fa manana andraikitra lehibe ao anatin'ny fiatrehana ny fiarovana ny voka-dratsin'ny fiovan'ny toetry ny andro. Ankasitrahana foana ny hetsika toy izao manampy ny fanjakana ao anatin'ilay vina Madagasikara rakotrala sy ny fitantanana maharitra ny arena voajanahary ary mahafinaritra manokana ny mahita ny vehivavy miditra mirotsaka trehatra amin'izay resaka ara-tontolo iainana izay. Tafiditra ao anatin'ny sehatra iasan'ny Soro Optimiste ny fikajina ny tontolo iainana ka nahatonga ireo vehivavy mpikambana nanatsara ity Jardin Rocaille malagasy eo amin'ny valan-javaboary ny Tsimbazaza ity. Nanao ny fanavaozana izahay satria araky ny lazaiko teo moa zany matetika ny mpitsidika dia ny biby ny tena tsidian'ny olona aty Tsimbazaza nefa misy ka ny zavatra hafa izay arena tokony fantatry ny olona satria ny zava-maniry zany tsy dia misy mijery loatra dia izay nanavaozanay hoe alao avaozina le zaridaina satria misy fotoana mantsy izy ity tena ohatrany hoe angambany amin'ilay tsisy mpitsidika ve dia lasa ohatrany tsy voakarakara sa mety hoe eo koa mety hoe fahasahiranana amin'ny fikarakarana anazy dia tonga izahay zany nanavao sy nanatsara ny an'ity zaridaina ity. Nosafidiana manokana nanatanterana ny hetsika ny daty ny 10 Desambra satria andro ny zon'olombelona ary ihany koa andro ny Soro Optimiste International. Marina fa karazan-java-maniry any atsimony nosy no hita atao amin'ny Jardin Rocaille malagasy ao amin'ny valan-javaboary ny Tsimbazaza. Misy 300 eo izy ireo ary ny 800 zany dia tsy fahita raha tsy eto Madagasikara. Mifarana hatreto ny fampalalam-bavao itsika amin'ity hariva ity, nisaotra anao nanaraka izany hatramin'ny farany ary mametraka ny veloma mandra-piaona indray.